anarako. Roa folo taona izao. Ohatran'izao ny aty aminay. Mahafinaritra be ny aty aminay. Taloha nefa tsy nahafinaritra. Tamin'izaho mbola hely, dia tena sarotra ho an'ny ankizy an-tanàna no mankany an-tsekoly satria lavitra no sady ratsy ny lalana. Tsy ampy an'ny mpianatra ny habezany hevitra an-tsekoly. Misy ny ankizy sahirana dia tsy afaka mandoha ny sarampianarana. Noho izany dia vitsikely no mavita hatramin'ny kilasy fahadimy ary mbola vitsy amin'izy ireo koa ny tafiditra any amin'ny CEGE. Soa ihany fa teny UNICEF dia niova daholo ny zavatra rehetra izany. Na ny préscolaire, na ny EPP, na ny CEGE dia samy nahazo efitranon-tsekoly vaovao aby sady maventy no misy fitaovana izay ilaina. Noho ny fisian'ny programma vatsinankohonana dia be dia be hoe ankizy sahirana afaka ny anatra satria nahazo famatsiam-bola ahafahany mandoha izay ilaina. Noho ireo efitrano vaovao azonay ireo dia afaka ny anatra ao amin'ny kilasy maternelle ny zandriko vavilisa ary mianatra ao amin'ny EPP ny zandriko lahy Joel. Faly ery izy ireo mianatra satria mahafinaritra ny sekoly. Ankoatran'izay dia lasa tsara fanahy sy mahay mampianatra be ireo mpampianatra satria nahazo fiofanana izy ireo. Tegna tian'ny Joel be ny mianatra matematika sy français. Rehefa maventy hono izy dia hanao dokotera. Nomaly izy a dia nianatra momba fiomanana raha sendra misy ny loza voajanahary. Tondrivotoza sy tondradrano. Faly ery izy nitantara zaigny taminay tao an-trano. Noho ny fisian'ny programma fanampiana ireo ankizy nitsokan-dalana dia tafaverana niara-nianatra tamiko indray namako zoro. Izy olo mantsy dia namako hatrany mbola kely izay nijanona nianatra izy satria izy be kibo. Izay sy zoro izao dia samy mianatra amin'ny CEGE. Nanampanay betsaka ny UNICEF mba hahazo anay ny fanabeazana tsara kokoa. Izaho a tsy matahotra be intsony no avy. Ny faniriako izao dia ho lasa mpampianatra amin'ny CEGE na lise mba hahafahako hanampy indray ireo taranaka ho ny. Misaotra be dia be ny UNICEF izahay. Inga ne ka maro ireo ankizy hafa hahazo ny tombontsoa ohatra anay.